Taurina ny famotorana izay natao azy ireo dia natolotra ny fitsarana ireo jiolahy telo lahy mpampihorohoro, mpamira famaky, mpanao sito mahery ary mpisoloky eto an-tampitanàna ny Morondava sy ny manodidina. Io anseho a dia tena lehilahy mahafoy ain'olo izy io a, mpandroby izy io a, mamono, mandratra, ansitrapo amin'ny alalan'ny famaky. Be dia be ho aho olo victime eto Morondava. Atreto a dia plainte efatra zany a no fahaterinay any amin'ny fisarana. Ny ankoatr'izay dia misy rangahy atao hoe Pascal, atao hoe amin'ny antsoiny amin'ny anarana hoe passe. Izy io a mpanao fisolokiana. Ary fa misy any amin'ny 12 millions d'ariary ny volan'olo voasolokiny. Manaraka an'izay moa zany dia misy lehilahy ray atao hoe Rasolonatefy Dauphin io koa, avy any amin'ny distrika ny Mahaboagna io, Manamby ny tena maromarina kokoa. Io lehilahy io ndraiky koa zany a nanao sito mahery telefônina vehivavy. Mbola mitohy ny ezaka ataon'ny polisy ny amin'ny fisamborana ireo namana izay efa fantatra sy azo sary eo am-pelatanan'izy ireo ankehitriny.